Faly miarahaba antsika mpijery eto amin'ny pejy, faly miarahaba antsika mpanaraka rehetrarehetra eran'izao tontolo izao. Ary ankafaliana hatrany ny mitafatafa amintsika eto, ary raha miteny moa isika tsy hoe fankahalana, fankahalana isan'andro, fankahalana toy izay nolazain'ny zareo sasantsasany tsy le mpitsikera fa natao adidy, adidy masina ny mijoro amin'ny foto-kevitra fiarovana ny firenena iaraha-manana, ny tanindrazana iombonana ary adidy masina ny miaro ny intérêt commun na tombotsoa iombonana ho an'ny firenena. Tsy midika izany hoe antsika tena tompon'ny fahendrena na tompon'ny fahamarinana. Tsy midika antsika ny mahay indrindra na hoe mahay politika indrindra fa kosa tokony hiaro mandrakariva izany hoe tombotsoa iombonana eo amin'ny fiarahamonina, eo amin'ny firenena izany isika. Tsy hanao video lava be isika amin'ity andro anio ity fa tsara resahana fotsiny hoe teboka telo na efatra amin'ny zava-misy eo amin'ny firenena androany izany. Inona moa izany teboka telo na efatra atsidika antsika izany an? Eo moa amin'ny atao hoe fiarahamonina malagasy. Fiarahamonina malagasy moa inona? Amin'ilay hoe fifankatiavana amin'ny samy malagasy, ny fiarahamonina, fifankatiavana amin'ny samy malagasy izay misy disadisa miteraka olana noho ny inona? Noho ny tsy fitovian-kevitra ara-politika amin'izao fotoana izany. Dia lasa teraka teboka telo manaraka ny hoe ny fandrobana, ny fankahalana, ny fanararaotam-pahefana ary ny fanodikodinana ny harem-pirenena. Raha atomboka antsika amin'ny hoe fomba fijery amin'ny fankahalana izany satria fankahalana tsy fitoviza fomba fijery eo amin'ny fitantanana ny firenena dia miteraka zavatra ratsy ho an'ny firenena. Raha androany misy mpitondra mitondra dia manao référence foana amin'ny fitondrana teo aloha fa tsy mitondra vahaolana hanaratsarana ny zavatra nanenjehanao ny le teo aloha rehetrarehetra, amiko zany an, tsy hitondra vokatsoa ho an'ny firenena. Tadidiko ny fomba fitenin'ny ray aman-dreny président teo aloha, président Ratsiraka zay tany amin'ny 91, be be dia be ny tanora amin'izao tsy mahafantatra an'izany. Tsy ny fanaratsiana ny mpitondra teo alohako hoy izy no hampanjary ny tolom-piavotana imatimatesako fa ny asa aman-draharaha ho tanterahako. Zay ny foto-kevitra nijoroan'izany ray aman-dreny izany tamin'izany fotoana. Dia nefa taty aoriana, rehefa niteny moa isika hoe avelao ny tanora hitondra firenena nanomboka 2002 nakaty, toa manao référence foana hoe amin'ilay fitondrana teo aloha, fitondrana teo aloha tsy nanao an'izao, fitondrana teo aloha. Matoa zany an, isika mitaky fiovana foana de efa manana paikady, manana zavatra hitondrana an'le firenena, manana asa hanatsarana ny nataony teo aloha fa tsy hoe maka tahaka na manao ratsiratsy kokoa ny fitondrana teo aloha. Zay manko ny zava-misy taty aoriana. Manenjika ny fitondrana teo aloha de nefa manao miha-pire le fitondrana teo aloha. Ny fanaovana politika dia. Ny fahafantarana ny tantara nisy teo amin'ny firenenao. Ny tantara niainan'ny mpitondra teo alohanao sy ny vahoaka. Ka na ny tanora taty aoriana zany an, tokony hahafantatra an'izay, tokony hahafehy zany tantara zay mba hoe hanatsarana ny ho avintsika rehetrarehetra eo amin'ny firenena. De anisan'ny nilana fanovana mba hoe ho fanatsarana ny kalitaon'ny fitantanana, meilleure gouvernance. Zay zany ny ilana an'le fanovana. Kanjo ny zava-misy aty aoriana tsy mandeha am'zany isika fa mandeha amin'ny fampizaram-bazana, fankahalana amin'ny samy Malagasy no voizina, zay tena loza mitatao, loza mitatao ho an'ny firenena iray izany raha jerentsika manokana. Dia raha nefa jerena ny zava-misy ankehitriny, tsy tonga amin'izany fanatsarana ny kalitao fitantanana izany isika hozy antsika fa hozy tsika zay hoe miha-pire zava-misy. Eo ny fanararaotam-pahefana, eo ny fampizaram-bazana amin'ny samy Malagasy, fihantsiana ady amin'ny samy Malagasy. Ny mampalahelo dia mampalahelo zay. Eo mihitsy ny tiako tsindriana amin'izao zava-misy eo amin'ny firenena amin'izao, tena mampalahelo satria zavatra efa nitranga io tany amin'ny année 95 raha tsy diso aho, 95 tany ho any, anisan'ny nandrodana ny professeur Zafalibera tamin'izany aho, dia io fandorana an'io rova io. Tsara ampiatsahivana. Raha miresaka an'izany rova zany isika, satria mahita commentaire an'le tanora be dia be aho ao amin'ny tambazotra tsosialy, tena mampalahelo, mampahonena, de hoe ireto ve ny tanora ho avin'ny firenena sa tanoran'ny firenena? Sady zay tsy mahafehy ilay tantara, tsy hoe aty Antananarivo izay fotodrafitrasa izay de hoe tsy intéressé, tsy rarahianareo any amin'ny faritra izany, tsy resaka tsangam-bato trano le izy fa Ohatran'ny fototra ijoroan'ny maha Malagasy ny atao hoe tantaran'ny firenena iray, ny firenena malagasy zany. Ohatran'ny hoe fitaratry ny fahapotehan'ny soatoavina mahita ny commentaire-n'ny sasany mampalahelo de fanjakana mijery fotsiny. Ny zavatra tokony atao de hoe mamoaka fanambarana ny ministeran'ny kolontsaina hoe zao anie zany lanjan'ny zavatra zany an, ary zao ny lanjany an amle hoe firaisankinam-pirenena. Fa tsy teniteneny fotsiny zany firaisankinam-pirenena zay. Mitodika amin'ny tanora sy le namana be dia be mitaky ny federalisme amin'izao aho dia hoe ny fiarovana na fananana iombonana ny patrimoine national anisan'ny fototra amin'izany hoe federalisme izay. Tsy hoe anah ty dia anareo ry dia inona ny federalisme tianareo apetraka? Raha izany foto-kevitra izany no ho entina andeha hananganana izany federalisma izany. Ny foto-kevitra tsaratsara kokoa ananana raha hanangana an'izany federalisma izany isika dia tokony manana foto-kevitra ny fiarovana ny harena iombonana satria. Tsy ny faritany, tsy ny faritra rehetrarehetra ao Madagasikara manana harena tompoko ô! Manana faritra tena mahantra isika fa ahoana ny iarahana hampandroso ny firenena amin'izany? Inona ny tombontsoa iombonana, ny intérêt commun, intérêt général maha Etat Etat raiky izany, maha firenena firenena iray. Ka izany ny isintomako ny saintsika mpiray tanindrazana, aza miditra amin'izany vela-pandrika zany ianareo na dia misy karazan'olona androany mivoy zany adim-poko zany an, indrindra indrindra ny ankamaroany miaro zao fitondrana misy amin'izao. Aoka tsika tsy hiditra amin'izany vela-pandrika zany, sarotra be izany. Anisany mamotika ny souveraineté-ntsika efa tsisy, efa tsy zarizary io. Aleo tenenina hoe souveraineté-ntsika mba tsy hitenenako hoe tsy misy intsony, tsy misy intsony satria raha miteny zay teto am page ny RJL tena hoe efa misy haute trahison eo amin'ny firenena. Idirantsika zany point zany rehefa avy eo. Amin'izany haute trahison zany an, anisany an, fampidirana vahiny, vahiny no priorité am'le hoe fananana ho an'ny Malagasy, tanindrazana ho an'ny Malagasy. Sanatria ve? Hitanareo ve zavatra mandalo any Mali? Satria alefaso fa ny berevery miaraka amin'ny Rosianina e! De lasa ahoana ny Mali am'izao? Le zavatra marary tsy avoakan'ny zalahy daholo, tsy mivoaka daholo ny zavatra maratra any Mali a! Fa le metimety fotsiny a atao publicité, zany no tena mampalahelo, de isika de mitehaka te hitovy am'zany. Tena mampalahelo e, mampahonena le izy. Raha hiteny isika teo hoe resaka trahison zany an, io moa manana foto-kevitra lalina be zany trahison zany, fa raha ataontsika ambangovangony zany le trahison an, karazana hoe trahison ihany an ataon'le mpitondra iray rehefa miala amin'ny fifanekena napetraka. Inona moa le fifanekena? Rehefa nandray fitondrana i colonel Michael de niteny hoe horavana ny institution rehetrarehetra, hamorona zavatra vaovao tsika, hanao constitution rehetra, de le fifanekena nakana an'le fitondrana, le coup d'état zany an efa nialana tao. Inona moa ny adivana tam'le fitondrana teo aloha? Raha anisan'izany continuité zany isika. Ray zany. Faharoa manaraka an'izany an, ny dérive autoritaire amin'ny teny vahiny, miala tsiny amin'ny teny an'izay, dérive autoritaire rehefa tonga eo amin'ny fitondrana, lasa te hanao conservation absolue ny pouvoir zany e, te hitazona an'le fahefana, atao daholo ty rehetrarehetra ty, créena daholo ny fomba rehetrarehetra, ny populisme, hatramin'le tonga am'le hoe ampiadiana ny samy Malagasy, asiana misy fankahalana amin'ny samy Malagasy. Noho ny inona? Le fitazomana, fitiavana hitazona an'le fahefana eo am-pelatanana. De io moa misy amin'ny fanomanana ny élection à venir. Am'izao condition misy zao an, izay foana anie nampiady antsika hatramin'izay e! Nefa efa notenenina hoe io tolom-bahoaka io an. Zavatra efa tsy nety tany amin'ny 72 de naverina, de naverina 91, 2002, 2009, de mbola mitohy izy androany. Indrindra indrindra na tonga zao olana be de be miantefa amintsika zao le nanomboka teo amy 2002 eo zany ny tiako tsindriny. Ny disadisa nanomboka 2002, satria talohan'zany 2002 zany, tany amy 91, ny miaramila ny tena mbola dernier rempart amin'ny mpanao politika hoe io mitadiava solution anareo. Tany amy 91, raha tsy mahita solution anareo tsy mivoaka eo ianareo mpanao politika. De nahita ny Convention de Panorama 91, de nandeha ny fitondrana Troisième République. Nisy ny taux de croissance positif ihany taorianan'izay. Rehefa niainga ny 2002, nanomboka ny potehany ny esprit souverainisme, ny souveraineté malagasy. Satria maninona? Ny souveraineté voalohany indrindra de ny ao amin'ny tafika, ao amin'ny miaramila. Ahoana ny ataontsika hiandrahandra zany souveraineté zay raha ny tafika malagasy izay dernier rempart, tandroka aron'ny vozona, mipotika ny soatoavina ao anatin'ny maramila zany? Ny miaramila tsy tokony manana statut mitovy amin'ny fonctionnaire rehetrarehetra. Ny miaramila ohatrany organisation à part entière. Ny miaramila de natao hiaro ny atao hoe intégrité territoriale, ary natao koa hiaro ny atao hoe politique d'un État, izay ny atao hoe souveraineté. Tsy expert amy tenan'izany, fa zany ny hevitra amin'ny ankapobeany ny atao hoe miaramila. Ahoana ny atao hiaro zany firene souveraineté-ny firenena iray nefa ny ao amin'ny miaramila efa tsy manaja, tsisy fifanajana amin'ny samby izy? Tany amy 2002 zany nanomboka ny colonel, reo colonel mosa le taty ambany zay nanomboka naniratsirany général, de taty aoriana moa nitombo, nitombo, nitombo mandraky ty androany. Lasa hoe tsy mipetraka ny principe de la hiérarchie. Maninona moa io tsy mipetraka eo koa? Ny tiako tsindrina androany, todika aminareo miaramila tompona andraikitra voalohany amy firenena am'izao. Nanao antso avy foana izahay teto amin'ny toedra raha misy fampidirana vahiny ny fanjakana, ny mpitondra zay tsy lanim-bahoaka, tsy nisy vote, tsy nisy élection, zay maka décision androany hoe io tsy nisy référendum, tsy nisy élection, tsy nisy nininona, tsy nisy ny safidy, de hoe terena vaimanta fotsiny hoe ndao hitodika any amin'ny Rosianina. De io Rosianina miditra, manomboka manao zay ny tiana atao, manoro lalana le fitondrana izay ataontsika hoe sady tsy manana ny légitimité no tsy manana légalité. Zay ne ny olana am'ity zavatra ty e. De izy rehefa avy eo miteny hoe intérim ane izahay fa tsy mbola ao anaty tetezamita. Ataovy ary ny zavatra maha intérim ianareo fa tsy manaonao foana, manaonao foana. Ny tiako tenenina koa eto, todika aminareo miaramila, satria misy zavatra nanintona ny saiko, ohatran'ny nandeha tamin'ny pejy sa nandeha tamin'ny vaovao omaly sa afaka omaly, de efa matetitetika le izy misy ohatran'ny hoe cérémonie, de ny colonel moa lasa chef d'État, qualifié-na ho chef d'État, de hoe ny chef suprême. Désarmé zany izy. Nefa ahoana androany ianareo gaga raha misy ny miaramila be dia be manao fanafihana mitam-basy, tena fanafihana mahery vaika, manafika ny vahoaka malagasy? Satria maninona? Misy zavatra hoa tena tokony tandrovin'le miaramila. Ny maha miaramila ny miaramila aloha manana logique reo. Ny logique-ny zareo voalohany ny atao hoe discipline, de faharoa ordre, de le cohésion. Ahoana raha tsy mipetraka ny discipline, ho hisy ordre sy cohésion ao anatin'izany tafika zany? Nefa io ny andry iankinan'ny souveraineté malagasy, souveraineté ny firenena malagasy. Anisany ao anatin'ny discipline, satria tsika teo niresaka hoe misy cérémonie sy ny zao sy ny zao. Amin'ny fahafantarako kely amin'ny resaka fa ny kely mba fantako ohatrany hoe nisy fanatsarana zany nataon'le zokizoky teo aloha. Anisan'izany tamin'ny andron'ny Premier ministre Jean Ravelonarivo, raha tsy diso aho, nisy décret 2015 997 du 23 juin 2015 mifixe hoe uniforme et attribut des agents de l'État ny miaramila zany. Anisan'izany ny atao hoe akanjo ny fety sy ny tenue de combat sy ny tariny. De gaga aty aoriana ny chef suprême de l'armée, na de misy cérémonie nininona, de ina akanjo tenue de combat na camouflage moa itenenana anazy, ireny foana zany no entina. Nefa amin'io resaka tenue io, tena zava-dehibe ho an'ny miaramila io, tena zava-dehibe io, tokony tsy atao ambanin-javatra io ny manamarika ny resaka discipline mba hisian'ny ordre et cohésion. Zay fotsiny tiako atsidika kely fa tsy te hiditra polémique lalina be ao anatin'le izy aho. Ahoana, fanontaniana mipetraka aorianan'izany le hoe fa maninona reto zandrinareo taty aoriana anaraka an'izany cohésion sy discipline zany raha ianareo ambony no tsy hanao an'izay? Rariny raha androany misy fanafihana tena ino moa hitantsika ny nisy teo iny, fa tsy cas isolé io, tsy indray mandeha io, efa be de be, tena efa misy foana io. Fa le androany iny, le vao farany io, tena flagrant le izy, tena mampalahelo, mampalahelo, tena mampalahelo le izy. Tsy hanao la vidéo lava be aho za fa zay no tiako hatongavana ary tsara tsindrina ny mahatonga le fiarahamonina antsika mihapotika, mihapotika, ary zany situation rehetrarehetra zany hitondra antsika amin'ny fankahalana amin'ny samy malagasy, amin'ny fampiadiana amin'ny mpiray tanindrazana avy ery foky ary, de efa manomboka tena na mijery an'le commentaire any amin'ny tambazotra jeratsera, mampatahotra, manahirana, ohatrany hoe tanàna tsisy fanjakana intsony, tsisy ray aman-dreny intsony fa samy manao zay ny tiany io, zay ny danin'ny kibony. Ka zay mahatonga anay tsy maintsy mijoro, tsy maintsy miteny amin'izany zava-misy eo amin'ny firenena izay. Alohan'ny hamaranako. Vidéo-tsika de eo aho nitodika foana amin'ny tompon'andraikitra amin'izany miaramila izay. Raha mbola tena misy ianareo zoky, ray aman-dreny, tia tanindrazana, aza avelanareo ho potika izany soatoavina nampiavaka atsika tamin'ny firenena afrikana rehetrarehetra izay nisy guerre civile, nisy fifamonoana amin'ny samy zareo zany. Androany hitatsika ny zava-misy ao amin'ny firenena. Tsy izaho kosa ny andeha hampianatra ianareo tompon'andraikitra mpitandro ny filaminana rehetrarehetra, fa ianareo manana agent de renseignement anareo rehetrarehetra, mahazo ny renseignement ara-potoana any aminareo, ary indraindray izahay vo mahazo an'izany zavatra zay. De mino aho fa rahampitso afaka pitso ho tonga sainy ihany anareo andray andraikitra tandrify anareo, tsy amela ho zay miangavy, tsy amela ny samy Malagasy hifamono, tsy amela ny samy Malagasy hifandrafy, ary tsy anaiky amela amotehana ny cohésion misy ao aminareo amin'ny force zany. Noho ny inona? Noho ny fitiavan-tenany sasany, noho ny fitiavam-bolany sasany, noho ny fitiavam-pahefana diso tafahoatra. Ary mbola manentana ianareo ray aman-dreny ara-pinoana, ara-drazana, ara-panahy hijoro anampanay am'izany antso zay, ampiantso ireo tompon'andraikitra manana tompon'andraikitra ambony, le plus haut gradé isika be de be. Tsy afaka mikondoa ve ianareo am'izany fitiavan-tanindrazana zay, am'izany sauvegarde de l'intérêt supérieur de la nation zany? Sa efa hoe avelao samby hitsinjona fafiny ve zany ve ny matimatesan'ireo ray aman-drenitsika rehetrarehetra teo aloha zay namoizana ain'olona be de be am'izany hoe fananganana firenena vanona, firenena matanjaka, firenena mandroso Madagasikara izay? Ary indrindrandrindra miantso anareo tanora rehetrarehetra zay matim-bola, matin'ny honneur, fitiavan-tena am'izao, satria betsaka aminareo aho tsy mahafantatra ny tantarany firenenareo, de lasa mety ataon'olona fitaovana androany anoninona eny fahasahiranana be de be moa eo amin'ny fiarahamonina, marina zany. Eo koa moa mifampidefy fiainana amy samby tanora hoe fa maninona ianao mahazo an'izao, fa maninona anao ambonin'izao, fa maninona ianao zao, de maninona zay tsy anao, de anjaranay koa zao. Zay le fomba fisainana tsara avela kely aloha, fa rehefa mipetraka ny intérêt commun, ny tombotsoa iarahan'ny Malagasy rehetrarehetra io atao eo ambony de ambony, samy mahita anjara masoandrony daholo isika. Andao hifanome tanana, hijoro amin'ny foto-kevitra, ajanony fitiavam-bola diso tafahoatra, fa be de be ny nangalatra teo e, aiza ny hafarahany? Be de be nangoro-karena, naka nanao ampimanga ny harem-pirenena, aiza daholo reny olona reny? Zany ve tsy mbola tonga saina itsika hoe tsy ny fangalarana sy ny fanondranana harem-pirenena diso tafahoatra be io ny vahaolana ho an'ny firenena, fa fananana foto-kevitra hoe andao hanangana firenena vanona, Firenena manana maha izy azy i Madagasikara. Raha tsy misy izany firaisankina izany tsy tonga amin'izany itsika. Eny tompoko, mankasitraka antsika nahafoy mega, nahafoy fotoana nijery izany famakafakana kely izay mba hoentina hisintomana ny saintsika Malagasy a! Tsy hoe natao ho fankahalana hoa ity video ity a, fa natao hoe hampatonga saina isika tsirairay mba handray andraikitra fa tena mitatao loza ny zava-misy eo amin'ny firenena. Mankasitraka antsika rehetra rehetra dia veloma finaritra amin'ny manaraka ndraiky.